Atao ahoana ny fanalana ny stress na ny tebitebitsaina eo amintsika olombelona amin'izao fotoana izay mampisavoaravoara ny fiainan'ny izao tontolo izao, indrindrandrindra ao Madagasikara. Ka hoy ianao hoe ahoana ary zany eritreritry ramatoa Jeanne Forêt izany hoe ahoana ny fomba analana ny tebitebitsainay kanefa izay tsy mahita asa, kanefa izay ao anatin'ny fahasahiranana magitsokitsoka, izahay ao anatin'ny anoanana. Ka amin'ny fomba ahoana moa zany no ilazanao angalanay an'izay tebitebitsaina izay, ary indrindrandrindra koa zany dia ny hoe izahay ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana. Eo indrindra maty zany no ametrahantsika zany ny karazana fomba fijery zany amin'ny fiainana. Efa noresahako teto ny karazana hoe olana rehetra zany izay mety mitarika ny karazana tebitebitsaina zany amintsika olombelona. Ny tebitebitsaina dia misy amin'ny fiainana andavanandro, kanefa raha ohatra ka mitohy ela loatra zany ilay tebitebitsaina, tsy ahitana vahaolana, tsy ahitana marina hoe inona no anton'ilay tebitebitsaina, dia izay no mampikorotana tanteraka zany ny fiainan'ny olona iray, ary dia miteraka zany hatramin'ny ataontsika hoe faharavan'ny fahasalamana, ary mety mandeha hatrany amin'ny fahafatesana mihitsy zany raha ohatra ka tsy voalamina zany io karazana stress na ny tebitebitsaina io zany. Ty zany misy anekdoty iray misy an'ilay actrice malaza atao hoe Jane Fonda, Amerikanina izy io ary izy no namorona ny ataontsika hoe zany hoe ny workout, zany hoe ny danse aérobika izany, fa meny an'izay anarana hoe workout zay le izy satria io zany no mampihetsika ny vatana ary mahatonga an'ilay hoe fafinaretan'ny saina, mamokatra an'ilay hormone du bonheur na ny sérotonine, ary manome oxygène ihany koa zany ny cerveau antsika olombelona. I Dr Kenneth no namorona ny aérobika, ny danse aérobika talohan'ny Jane Fonda zany. Efa noresahako teto daholo izany zavatra rehetrarehetra izany tamin'ilay fandaharana mitondra ny lohateny hoe inona ny atao hoe danse aérobika ary inona no zavatra entiny amin'ny fiainanao. Iverenako zany ny hoe Jane Fonda izay namorona ny workout. Nisy zany ramatoa izay mahantra izy zany tao amin'ny tanànan'ny Jane Fonda. Ramatoa Jane Fonda moa zany dia isan'ireny vedety goavana mpanefoefo ireny. Dia hoy ilay vehivavy izay ataontsika hoe zany hoe mafiady tao amin'ny tanàna zany hoe tena sahirana ramatoa Jane Fonda, inona ny mba azonao atao ahy fa tsy mahita asa, efa mitady asa eran'io zany kanefa tsy mety mahita asa. De hozy izy zany Jane Fonda hoe ohatraohatry ny ahoana moa zany ny fomba fisakafoananao. De tezitra zany le ramatoa hoe fa ahoana moa zany zaho asa ny tadiaviko aminao ka fomba fisakafoanana no anontanianao ahy. Misy fandraisany be dia be zay hozy izy ramatoa Jane Fonda, satria io ramatoa io zany dia efa ela no tao anatin'ny ataontsika hoe fahatrana magitsokitsoka, ary dia irony karazan'olona zany izay hoe tsy mijery, tsy mikarakara ny vatany zany izy fa dia
ramatoa izay tsy mitandrina sakafo fa somary angezageza ihany zany ny poany. De niteneniny ilay ramatoa zany ny karaza-sakafo hoaniny maraina, atoandro, hariva. De ozy izy Jane Fonda hoe ovao izany fomba fisakafoananao izany, satria dia tao anatin'ilay zavatra ny tany sainy zany dia tsy misy mihitsy zany ny karazana voankazo sy ny legioma ao anatin'izay karazana zavatra hoaniny zay, ary dia na ny zavatra sotrony aza zany dia irony boisson gazeuse, Coca-Cola irony, satria ireo zany no karazan-tsakafo mora zany aty amin'ny tany mandroso, dia ny boîte de conserve sy ny chips zany daholo zany no ny tany sain'ilay ramatoa. De ozy izy zany i Jane Fonda hoe manao fanatanjahantena ve ianao? Tsy manam-potoana amin'izany satria mitady asa, zay zany ny tenin'ilay ramatoa. Kanefa ilay ramatoa zany tena hoe mbola anatiny ny fahatanorana any amin'ny 30 taona any ho any zany. Zao zany ny zavatra proposeko anao zany ozy izy Jane Fonda, omeko vola ianao zany mandritry ny ray volana, omeko vola ianao zany dia mividy sakafo ara-pahasalamana, nitononony teo daholo zany zavatra ohatraohatra n'izao zany legioma sy voankazo sy rano, zany no zavatra tokony hoaninao, de trondro, nomeny karazana torohevitra ara-pahasalamana zany ilay ramatoa amin'ny hoe fomba fisakafoanana zany. De manaova ozy izy ianao fanatanjahantena, na mba mifoy isa-maraina ianao zany de manao lamarche, na mba hoe manao an'ireny danse aérobique ireny zany ianao, de manao ny karazana hoe méditation, zany hoe mandiny tena ianao zany hoe inona marina ny tena problemanao, inona marina ny zavatra izay tena tianao atao amin'ny fiainana. De nanaiky moa zany le ramatoa rehefa hoe ndresahany Jane Fonda zany ny hoe inona no zavatra mety ho apporter an'izay amin'ny fiainanao zany. De nomeny vola zany le ramatoa, de nandritry ny ray volana, 2 volana, de ny atoan'ny Jane Fonda teny foana zany ny hoe anaovany an'izay hoe karazana fomba fanovana fiainana izay. Rehefa afaka 2 volana tokoa zany ilay ramatoa dia niova ary nanjary olona falifaly lava, mba niekena zany ny vatany, ary dia nahatsapy izy zany fa hoe olona capable zany ny hiohitra amin'ny fiainany, satria ny morale zany nanjary tsara, nanjary positiva zany ny fomba fijerin'ny fiainana. Andehana amin'izay ianao zany ozy izy manandrana mametraka ny CV anao zany eran'io. Gaga zany le ramatoa fa vao nametraka CV indray mandeha zany izy tamin'ny toeram-piasana anankiray izay hoe mila caissière, dia tonga de voaray izy. Saotra mafy andramatoa Jane Fonda izy zany rehefa tafiditra ny asa, hoe tena naomby ilay karazana torohevitra nomenao ahy, satria dia tonga de voaray caissière aho zany. Tsy misy fisaorana ozy izy Jane Fonda, fa ireny zavatra natoroko anao ireny dia ireny ny fomba famahana ny olana amin'ny fotony. Ka rehefa hitanao ozy izy ny olana amin'ny fotony, dia iny ampy hoentinao mamakivaky ny fiainana, mitady ny zavatra izay tianao ho hita zany amin'ny fiainana.
fehiny zany zavatra rehetrarehetra izany zany a de ny hoe afaka nataondra matoa Jane Fonda ny hoe avy miasaasa kely atao amiko ato ianao zany manao ménage satria olona mpanefoefo zany Jane Fonda izany asa veny tsy ho hitany a ho an'ilay ramatoa misy karazana incompréhension zany tam'le ramatoa hoe ahoana ary zany asa no tadiaviko aminao ka fomba fanovana fiainana fomba fanovana fomba fisakafoanana no resahanao amiko fanaovana fanatanjahantena ary fanaovana méditation eo matsy zany a no itoeran'ny karazana olana rehetra zany a izay a tsy voafehy ary tsy afaka mamaha olana zany akamaroan'ny olona satria mitady an'ilay vahaolana atemitemoka fotsiny zany solution de facilité izay hoe amin'ny zahay dokotera moa zany de ny hoe traitement symptomatique rehefa misy olona zany a marary ado de resaka Tylenol paracétamol Tylenol moa ny anarany aty Canada zany a ny reny karazana paracétamol reny fa tsy mijery lalina zany a ny hoe inona moa zany no mety mahatonga an'ity aretina do miverimberiny ity tsisy afan'izay koa zany a ny resaka fahatrana ny resaka izay hoe problème tsy mety voavaha amin'ny fiainana dia miodikodiny eo lay olona zany a madrapahafatiny zany a dia tsy mety tafavoaka mihitsy a ao anatin'ny problema mangitsokitsoka amin'ny fiainany ary dia ny taranany ihany koa zany a dia manaraka an'izay a karazana fomba fiainan'izay satria ilay problema amin'ny fotony mihitsy no tsy voasoroka izany ka ny zavatra azo tirena zany amin'izay anekdoty ny tantaraiko teo momba andramatoa Jane Fonda izay de ny hoe ny problema rehetra izay mitranga amin'ny fiainatsika olombelona dia samy manana an'ilay hoe dimension an'ilay problème zany a ny olona rehetrarehetra ny différence nefa zany amin'izay hoe karazana problème zay de ny hoe ny olona tsirairay a samy manana ny kapasiteny hiatrika sy amahany olana izany hoe ilay force ao aminy zany zay lay hoe force intérieure amin'ny olona iray miatrika ny olana fa tsy hoe ilay olana zany a no hoe ny olandrasoa nge tsy de misy firy satria rasoa nge manamboly rasoa nge tsara tare rasoa nge tsara bike rasoa nge manampahaizany inona moa ny olany amin'ny fiainana tsy atompoko tsy any zany a nijerevana an'ilay ny olana de misy daholy amin'ny olona rehetrarehetra ary mety misy ara zany ny olona izay manan'olana goavana de goavana noho ny sasany kanefa nahoana izy no afaka miatrika satria ilay angovo ao aminy zany a no mahatonga azy afaka miatrika an'ilay karazan'olana dia ireny efa niresahako teto reny foana ny hoe ahoana ny fomba fahazahoana an'ilay angovo matanjaka ao aminao dia ny famerimberenako eto ny resaka sakafo ny sakafo matsy zany a dia karazana tabo zany a zavatra tsy de resahana zany io ary manahirana be zany ny resaka momban'io a amin'ny Afrika sy Madagasikara satria tena hoe eritreretiny zany a fa hoe miditra amin'ny fiainany zany a ny olona iray raha ohatra ka miditra amin'ny hoe resaka fanohanana ara-tsakafo ny fanohanana ara-tsakafo dia ny hoe finanana ny sakafo izay a manome ny karazana otrikaina matanjaka ny fanaovana an'ireny maromaro zany a no
ahafahan'ny olombelona iray manana angovo tsara ao aminy satria rehefa sakafo mitondra angovo ratsy manimba ny fahasalamanao dia angovo ratsy koa no aterak'izay amin'ny manodidina indrindrandrindra zany na ny fikatsahanao ny asambarana ny fikatsahanao ny mahasoanao raha vo ao anatin'ny angovo ratsy ianao zany no mitady an'ireo karazan-javatra rehetrarehetra ireo dia izay lay hoe ny objectif tadiavinao no tena tianao tratrarina fa ny olona manodidina anao no voatery hitsakitsahanao sy potepotehanao ahazahoanao an'ilay objectif angovo ratsy izy zay amin'izay fotoana izay satria raisiko ohatra zany ao anatin'izay hoe karazana angovo ratsy izay de ny hoe tsy manan-kohanina ohatra ny olona iray dia ny angovo ao aminy zany andeha hamaky trano andeha hamono olona andeha anendaka mba azahoany vola zany hinanana zay zany ilay angovo ratsy ao aminy mitondra azy zany andeha any amin'ilay objectif de ny hoe ny ahafahany mihinan-kanina rehefa tsy voavolavola zany ilay karazana angovo izay apetraka ao amin'ny olona iray tsy voavolavola ny hoe inona ny sakafo tokony hohaninao tsy voavolavola ny amin'ilay hoe mila ny ianao manary ny angovo ratsy rehetra ao aminao ny zavatra malotoloto rehetra ao aminao amin'ny alalan'ny fanatanjahantena mila ianao madini-tena mijery tsara zany hoe inona ny olanao satria rehefa tsy mahalala n'izay hoe inona marina ny olanao dia nao zany fa ny olona manodidina foana no accusenao zany melohinao fa nahatonga ny olanao aminao dia miverimberina foana ny olana satria tsy afaka hicontrôle ny olona manodidina anao zato isan-jato ianao fa ny tenanao no afaka contrôlenao amin'ny hoe inona ny zavatra tadiavinao ary efa nampianariko teto ny resaka famahaniny ao aiany ny olanao aminy ny oponopono izany izay hoe misy ny ataontsika hoe responsabilité mametraka bebe kokoa zany an'izay hoe responsabilité izay ao anatin'ny olana inona ny responsabilité koa atao anatiny ty olany ty izay zavatra rehetrarehetra izay zany zay vao miatefa any amin'ny fikatsahana ny objectif ka zany zavatra rehetrarehetra izany zany dia ny hoe fampahafantarana tsikelikely zany ny olona tsirairay ny olona eo amin'ny fiarahamonina ny mpitondra firenena ny hoe inona zany ny responsabiliténao ao anatin'ilay hoe fiatrehana ny stress satria dia mety mandripaka olona maro mety mandripaka firenena iray manontolo zany ny tsy fahaizana mifehy an'io stress io dia toy izay indray no azo natolotra anao an'io manaova abonnement amin'ny Jeanne Forêt Santé aty Canada fa hanatsara ny fiainanao veloma tompoko.